Manolotra ny arahaba tompoko. Raha hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia mbola mitoetra ao atsimo atsinanan'i Madagasikara hatrany aloha ilay rindrin-drahona izay tombanana mbola mirotsak'orana aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana ary ny ilany atsinanan'i Ihorombe sy Matsiatra Ambony ary ao amin'ny rahampitso. Manarak'izay ihany koa dia hitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina aty amin'ny faritr'i Bongolava, Melaky ary ny atitanin'ny faritr'i Menabe. Manarak'izay ihany koa dia vinavinaina hitoetra tsikelikely ny tsiko any Alizay amin'ny faran'ny herinandro. Araka izany ara dia saika handrivotra aloha ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy raha toa ka arahana orana malefaka izay aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia andrahona mety arahana erikerika manify any amin'ny alahady ho avy izao. Raha mahakasika ny any an-dranomasina indray dia ho mafy aloha ny fitsoky ny rivotra eo anelanelan'ny Mahajanga ka hatrany Analalava. Torak'izay ihany koa, mitoetra hatrany ny filazana ny amin'ny fisian'ny alin-drano vaventy manomboka eto Morombe ka hatrany Taolagnaro. Araka izany ihany koa dia mety mbola handrivotra ihany koa ny andro hatramin'ny alahady ho avy izao any amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny. Ho an'ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono an-dranomasina izany dia araho atsakany sy andavany ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana eny ifotony eny. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro raha ho amin'ny rahampitso maraina. Hisy sisan'orana tandrifin-drahona ny vao maraina any aty amin'ny atitan'ny Menabe raha toa ka andrahona izany ho an'ny faritra atsimo atsinanana. Mety arahana erikerika manify na orana malefaka moa indraindray aty amin'ny faritra atsinanana sy Alaotra Mangoro. Ny faritra sisa rehetra dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ho an'ny tolakandro indray dia vinavinaina hahazo orana malefaka ny aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana ary ny ilany atsinanan'i Matsiatra Ambony sy Ihorombe iny. Mahazo orana tandrifin-drahona, mety arahin-kotroka indraindray ny aty amin'ny atitan'ny faritr'i Melaky, Menabe, Bongolava ary ny ilany andrefan'ny faritr'Itasy, Vakinakaratra ary any amin'ny manodidina ny Ambatofinandrahana. Ny faritra sisa rehetra tsy voatonona teo moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izao dia eo anelanelan'ny 14 ka hatramin'ny 28 degre eo any afovoan-tany, raha toa ka 18 ka hatramin'ny 29 degre izany any amin'ny morontsiraka atsinanana. Manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 35 degre any amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara. Raha tazantsika amin'ny sary izao dia mananika hatrany amin'ny 35 degre mihitsy aty amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka, Boeny ary any amin'ny faritr'i Menabe. Andao hojerentsika indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny sabotsy ho avy izao. Hahazo orana malefaka aloha ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny ilany atsinanan'ny Mahatsiatra Ambony sy Ihorombe raha toa ka hahazo orana tandrifin-drano. Mety arahin-kotroka indraindray ny aty amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava, ny atitaniny Menabe. Ny alina kosa no vinavinaina hahazo an'izay oram-baratra izay isika eto Analamanga, Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana ny sabotsy izay izao dia manodidina eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degre eo ho antsika eto amin'ny afovoan-tany raha tsy misy fiovana ny any amin'ny faritra avaratra andrefana sy andrefan'i Madagasikara fa dia mananika hatrany amin'ny 35 degre hatrany ny maripana ambony indrindra. Andao hofaranantsika amin'ny vinan'ny toetry ny andro. Ny alahady ary izay dia hitoetra tsikelikely hoy aho teo ny tsioka ny ala izay. Izany hoe miandrandra orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha andrahona. Mety arahana erikerika manify ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana ao anatin'izay manodidina eo amin'ny 14 ka hatramin'ny 24 degre eo ho an'ny afovoan-tany raha toa ka 35 na 36 degre hatrany izany aty amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka, Boeny ary Sofia. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.